Manana olana momba ny fitiavana ve ianao? Fanambadiana, zanaka, fianakaviana, olan'ny mpivady, resaka asa aman-draharaha, vola, fahasalamana, fianarana, olana eny amin'ny fitsarana, any am-pita? Ravao ny olanao, afaka manampy anao Maître Mahesh, astrologue indien, mahay sy malaza maneran-tany. Mijery amin'ny alalan'ny tanana sy tarehy, afaka milaza aminao ny lasa, ny ankehitriny ary ny ho avy. Manam-pahaizana manokana amin'ny fanafahana ody ratsy, mosavy, sy ny sisa. Azo antoka 100%, afaka miteny malagasy, frantsay, anglisy ary hindi. Consultation, 5000 ariary. Antso tokana no hanova ny fiainanao. Contact, 032 74 718 04, 038 27 165 49, 033 94 174 41. Adresse tokana, Tanambao 5, mitsofoka 80 mètres ambadiky ny école Telonorefy.